Bonjour tout le monde, jambo asabakhair. Navy amin'ny fotoagna fanomezana atsika araka volagna anakany moaly aligny igny hoe niany atsika hikoragna misimisy ty fijabahan'ny FFKM ndraiky ty tsy fipitany tsy fipitrahany fitondragna ny fandimby teo amty resaka mikasiky fikondoam-pirenena, concertation nationale. Hitantsika déjà 2-3 jours igny na ireo mpitondra am'izao fotoagna zio na ny FFKM zay nagnano fagnambaragna hoe fa nandifasagna ary invitena Rajoely. Namaly ingahy zandrilahy Gasikara hoe aa tsy agny lalana. Hitanareo amizegny na nareo amin'ny FFKM na nareo fitondragna zao io, ataonareo soma fiaignam-bahoaka. Ataonareo soma fiaignam-bahoaka fôtony ino? Sagnatria ny volagna ray aman-dreny anareo ara-pagnahy, sagnatria ny vola mpitondra anareo. Dikan'izay olo koa fa mitondra zegny aminakahy tsy maboty tsy baribô, wala tsy bidiky tsy tsaiky fa olobe amin'ny hajanareo. Donc io cinéma déjà ataonareo ny FFKM ndraiky aminareo fitondragna ato ty dia maboto fandraisako izy, za volagna zegny maboto baribô. Fôtony ino? Tsisy fanapahan-kevitra raikitra anareo. Tsy niany anareo nikoragna io concertation nationale io na io fikondoam-pirenena io. Anareo koa fa natao tolona igny, vita tolona igny, capsat nandray ny fitondragna, efa nikonokononareo zo, fa nalokinareo zo, nitsakaraka azo maty ala maiky, nandokisanareo raha io anareo. Niany amizay nareo misorogno motro, misorogno vilagny, mandatsaka matsapeo, tô maty tsy haiko nino, misahobahoba anareo agnatiny. Aia ma ny tegna marigny? Zany zaho maro tsikera mahazo anareo amin'ny FFKM. Izy koa zavatsika tantaran'ny FFKM mitodika aminareo FFKM za. Aitsia za koa diso, olombelogno loloha lagnitra za leny, mandeha tany za voatsokogno. Koa nataoko compte à peu près hoe nijoroany nisiany zegny FFKM zegny ta Madagasikara teo. Ah, mahampy 45 taogno e. Fôtony tamy 1980 taogno nitsanganan'ny FFKM. Apetrako aminareo tompon'andraikitra na ny taloha na ny fandimby na anareo zio agnatin'ny membre bureau efatra amby rahalahy amin'ny FFKM hoe ino raha niova, ino raha nataon'ny FFKM tagnatin'ny 45 taogno zegny. Ça fait izy koa atao compte 1980, 1980 nisianareo, donc za 72 fô nareo tsy teo, donc quatre révolution nareo teo, mba ino raha niova? Apetrako amin'ny FFKM mba hazavenareo zegny. Fôtony bôka nareo mivolagna hoe ray aman-dreny ara-panahy. Za tsy mety fagnahy nataonareo e. Za tsy hitako fagnahy nataonareo. Izy io ma anareo nanangana nagnapetraka io ny ataonareo hoe FFKM io. Adignanareo fa misy mpino silamo anie io e, mpivavaka musulman, mivavaka agnarany. Misy mpino. Razagna ine io e, mivavaka amy razagna izy, mangata-pitahiagna amy razagna izy. Misy finoana zandriny maro nagnino tsy midriky agnatin'ny membre bureau ny FFKM? Magnino tsy ampidirinareo agnatin'ny membre ny FFKM? Fa de hoe ataonareo titre fikambanan'ny fiangonana. Fiangonana raha nahangony zay boka raha natambatra. Fiangonana ho anareo. Kristianina Malagasy FFKM. Aiza ny adventiste? Aiza ny islam? Aiza le razana? Mpitaiza ara-drazana. Donc aminakà ravagna anareo raha anareo efa tsy aminazy. Anareo koa tian-katsara raha, afa misy zao ny fiangona zandriny, efa misy tsy haiko ny akopali- apokalypsy ny ingahy azovy zalahy ty pasteur Mayol. Impiry anareo nagnano concertation na fikoandoham-pirenena? Apetrako fagnontaniagna za, mba valiako koa za, ino raha niôva tamin'ny fiaignam-bahoaka? Ino raha niôva tamin'ny firenena? Ziskatsika niala tan-tanindrazagna nandeha tan-tanànan'olo. Tany Maputo, nagnano tsy haiko n'ino de route. Nisy raha niova. Nandroso atsika. Namirapiratra Madagasikara. Foagna ny kolokolo. Foagna ny fagnondragnana roa harem-pirenena. Mba azaveo koa le tegna tianareo aviagna. Oui, justement, aiza ny société civile tsy ampidirinareo agnatin'izo? Mba valia boka za. Anareo ne ray aman-dreny am-pagnahy, misy boka sasany vola hazana anao zalahy mivolagna l'église. Non! Olombelogno karaha za rô io. Ndray rô ray aman-dreny ara-pagnahy, ndray rô aman-dreny mpitaiza. Kôfa mihoatra borne, azôvy ny tokony ampahitsy rô atsika. Fa magnino rô tsy ahitsy? Fa ino rô tsy azo ahitsy? Ndre olo taloha tamin'i Napoléon nanjaka talohan'i Napoléon talohan'i Jésus Christ namorogny ny fiangonagna sy ny tsy haiko n'ino lahiny mba nahay nitondra mahitsy le hoe fiangona ny l'église. Fa magnino rô tsy azo volagny? Non, naka olo tsy volagniko Zagnahary ndraiky razana. Fa anao koa olombelogno karaha za, manam-pagnahy, mitepy fô. Koa tsy manjary raha ataonao no volagniko. Karaha zegny koa za. Za koa tsy manjary raha volagniko. Volagna am fasy karaha ataoko ny volagna roa am fasy. Fa aza kodikodigninareo fito fi nino fiaignam-bahoaka zany. Zany maly anie ny volagna. Anareo mivolagna anareo ray aman-dreny ara-pagnahy. Mba hainareo tseny déjà firy pourcent ny population malagasy zay volagninareo hoe kristiana mandeha l'église io io. Noho n'ino? Noho ny raha tsy mangarahara tsy mazava. Indrindra aminareo amin'ny l'église. Même reo musulman io misy problème zegny. Même reo io fiangona zandriny ho anareo fiangona zandriny tsy haiko n'inonareo io misy problème zegny. Fa magnino anareo? 45 ans nisianareo, 1980 nisian'ny FFKM. Nino raha niova? Nino raha niova? Hein? Salut Asia. Ino raha nataonareo tamin'ny 2009? Ino raha nataonareo tamin'ny 2002 FFKM? Koa nisy tolona na révolution grave ta Madagascar tsisy karaha tamin'ny 2002, 2009 na avy antsika zao 2025. Adinanareo raha nataonareo 2009, 2002. Ary zao le mahagaga aminareo FFKM raha ty. Izy koa mpitondra io mialako tsiny amin'ny mpivavaka mpino kristiana karaha za. 2002 azovy nitondra to Ravalomanana. Ino Ravalomanana? FJKM. Ino raha nisy taminareo tamin'ny FFKM? Nifangaro ny FFKM sy ny mpitondra fanjakana. De masaky mamatsy ara-bola, mamatsy tsy haiko n'ino ny FFKM ny mpitondra fanjakana. Indrindra arakaraka le mpitondra io no isian'ny raha bizarre, ataoko hoe bizarre anareo amin'ny FFKM. Izy volaniko zegny. Tamin'ny Ravalomanana nitondra anie FFKM teo ny FJKM natanjaka e. Fôtony ino? Filohan'ny FJKM tamin'izegny Ravalomanana. Navy Rajoelina 2009. Taia nareo tamin'ny Ekar Antanimena. Azovy tao FFKM. Ino raha nisy? Tsisy raha nilamina, korontana. Wa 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 famono faty. Kôfa nikorontagna nareo tany nifamono faty, nialanareo FFKM. Karaha olo nanasa tagnana tamin'ny savon na tamin'ny tsy haiko blé, nareo niala. Tsy regny eky anareo baka teo. Ke anontaniako anareo, ino exactement rôle nareo, jeu nareo? Fa mandreraka, tegna mandreraka koa ny anareo e. Raha tsy tokony hidiranareo hitsangananareo. Zava farany teo. Mbola FFKM koragna, Rajoelina mbola teo. Isaka misy zaika be n'ino zegny tanora, GMJ, vatsian'ny fanjakagna vola ny GMJ. Za tsy contre, fa matoa misy raha zegny, ao le tsikombakomba. Zay le hoe tsy mangarahara nareo, ary zegny mpitondra avy eo, eo nareo. Fa leran'ny korontagna, faty olo, famonoagna olo, fampigadragna olo tsisy lerany, anareo tsy regny. Tsy hitako ino maha hoe ray aman-dreny ara-pagnahy anareo. Tampoko raha ataonareo magnano filazagna karaha zao boka olo jiaby magnano fagnambaragna fagnambaragna fagnambaragna. Ô zalahy, andesinareo ema zay ty. Ko nisy olo magnano fagnambaragna donc tamin'ny fitondrany Rajoelina tsisy karaha anareo amin'ny FFKM. Tsisy karaha anareo amin'ny fikambanambe ny eveka. Ino raha niova? Anareo nagnano fagnambaragna talohan'ny 25 septembre nisian'ny korontana. Taia nareo? Nino raha nitsangananareo? Fa de hoe fagnambaragna anga alalala i cardinal magnano fagnambaragna, ny fikambanamben'ny eveka magnano fagnambaragna, ny FJKM magnano zaikabe fivoriambe tsy haiko aia aia ary Antanjobe tsy haiko Coliseum, andagniny ato tsy haiko zao fahatelo fahefatra anareo, tsisy raha miova. Contraire raha olo mandeha mivavaka agnaty l'église andesinareo miegny karaha feno matoe. Fôtony ino? Potehinareo le raha. Exemple zahavanareo fo firy papa nifandimby teo. Mavandy anareo koa mivolagna hoe zay ny papa nifandimby teo tsy nivolagna tsy nitaky tamin'ny eran'izao tontolo izao hoe aoka zay ny guerre des étoiles, aoka zay ny guerre de guerre froide, aoka zay ny famonoagna faty, aoka zay ny maka aty maka ary maka papa jiaby nandalo teo nivolagna. Est-ce que le olombelogno nitandregny le volagna amy papa? Guerre ny Ukraine ndraiky Russe. Papa raiky Rossy igny nivolagna, papa raiky navy ty nivolagna. Milamigny Ukraine ndraiky Russe. Milamigny Bahamas. Nilamigny Jerusalem. Nilamigny Irak, Iran. Etc etc. Korontagna zao tontolo zao. Azafady e! Mba tiako hazavaina anareo hoe ino exactement le rôle nareo. Hmm? Ny volana Gasikara ny any hitako agny hoe ah tsy ny FFKM ny tompony. Fa ino mba sino ino mba ambarabaka na ino ma tsy nazavenao Gasikara hoe FFKM na avy eo zegny. Anareo koa nikaiky ffkm hoe andeha hagnano fotoan ino fivavahana na ino anareo tsy nikaiky fomban-drazana nangataka ampitahiana amin'ny razana koa fotony malagasy ny tianareo hilamigny managna razana anazy anie malagasy e ny vahiny no nitondra ny finoana kristiana niditra ta Madagasikara. Aoka zava le koragna e. Vahiny nitondra ny fivavahana avy Madagasikara. Fa antsika talohan'izegny antsika nivavaka amin'ny razana. Nangata-pitahiagna amin'ny razana. Mbola tsara nareo mbala velona. Fa ny ananareo ah excuse ny Radagasikara hoe fa ah, ny FFKM juste hoe andeha hagnano fotoam-pivavahana ny fanokafana. Oh Radagasikara e! Tsy ny any nahezane ny atao hoe concertation nationale. Anao boka mivola hoe ah io tsy international ho anao fa io national. Quatre révolutions nataontsika FFKM présent. 45 ans FFKM. Tsao tsy hainao Gasikara ambarako anao. Anao mivolagna anao journaliste. Quatre révolutions nandalo, ino raha nataon'ny FFKM? Milamigny Madagasikara. Ndre agnatin'ny fiangonagna fo mbola misy fagnodikodignam-bola. Kentsaka ve ataon'ny fanjakana? De excuse nareo, ah andeha hagnano fikondoam-pirenena. Quelle firenena aronareo loha eo? Fisaragna loham-pirenena zegny raha ataonareo. Zegny, zegny raha ataonareo, fisaran-doham-pirenena fa tsy fikondoham-pirenena, miala tsiny e. Izy koa raha metimety aminareo, mahita vola anareo amana milliard agnanaovanareo izy. Ohatrino zao dépense nareo amin'io? Mitodika aminao boka za Gasikara, anao mivola fa anao mpitondra tenin'ny gouvernement, mba ambarà zay boka ny mangarahara, vola baka taia agnatin'ny LFI nataonareo tsisy io, vola baka taia, milliard baka taia, ohatrino koa ny laninareo zao io, na ino tsy sakinareo ambara, anareo mivola hoe ah mangarahara. Aboka eo zao le magaga. Soloa le solomasonao Gasikara fa nakaty mihitsy ameko anao. Alefako par poste koa tianao. Hmm. Concertation nationale rango zay toujours président de la république présent na ouverture io na pendant io na fermeture. Aza mavandy Gasikara. Zava cinéma nisy farany igny. Azovy teo rô dimy mirahalahy mianaka. Tompokolahy Zafy Albert, Tompokolahy Ratsiraka Didier Ignace, Ravalomanana, Razozo Rajoelina, Hery Rajaonarimampianina, fa ny any ouverture tsisy taraiky eo. Tamizegny reo jiaby fampitagna-tagnana karaha ty ndraiky hira kinamonandreo igny. Sababon'ny hirandreo fampitagna-tagnana karaha igny. Ndray bonjour Rajoelina nafy tsy nataony ny président roe telo teo za koa tsy diso. Zegny ve. Mpikôndô, mpirenena, ndre araiky tsy miarahaba namana. La politesse le plus simple dans le monde, bonjour. Io ndre rafilanao, ndre setoaninao, ndre mason-tokinao tova bonjour, didinao hanafika amin-dragnahy. Non, tsisy zegny tamin'ny Rajoelina. Nisaoty olo araiky izy, tsy haiko olo aroe, tsy haiko olo araiky. Mpagnano gazety anao, hainao raha zegny Gasikara. Fa ty koa le problème, tsy hoe problème fa cinéma nareo mpitondra. Vao 2 mois zalahy nareo eo, cinéma fa miboaka. 2 mois, même pas feno, tseniky feno. Angala 2 mois anareo eo. Ino raha misy? Tandrignesa tsara raha ty. Azovy aminareo ny mavandy. Ary azovy aminareo ny tsy atokisana. Aleo tandrignesantsika miaraka jiaby. Marina io tompoko, nasaina ny olona rehetra anatin'izany ny filoha teo aloha Andry Nirina Rajoelina. Tsy nahazo confirmation zay hatreto hoe ho avy izy sa tsy ho avy. Nasaina FKM. Nasaina daholo. Nasaina daholo. Nareo koa asaina daholo. Fa tsy marina ny filazana fa hisy ny fanasana manokana ny filoha teo aloha Andry Rajoelina izay ho avy eto Madagasikara rahampitso, eny na ihany koa ny finiavana hanasa azy ao anatin'ny concertation nationale izay kasain'ny vahoaka malagasy ho tanterahana eto Madagasikara. Zay. Nasaigna daholo hoy zalahy ry ny filoham-pirenena rehetra. Ô ragasy e! Agnatin'ny fikambanamben'ny mpikabary mpiteny malagasy anao. Nasaigna daholo hoy zalahy igny ny filoham-pirenena rehetra. Tamin'ny concertation nitsanganan'izy dimy mirahalahy mianaka anie, reo jiaby teo reo dimy. Na raiky lahy igny nilefa tandafy tamizegny. Araiky lahy igny nandeha tany Afrique du Sud tamizegny, araiky lahy igny nandeha tany andafy taty tamizegny. Fa reo navy. Fa magnino araiky ty tsy avy? Matoa tsika Gasikara nagnongagna fanjakagna zay namono olo. Matoa tsika namono olo zegny fa naloan'ny vahoaka le président matoa niala teo. Olo manan-tsaigna anao. Ke nagnino za voalohany tsy tia Rajoelina sy ny forongony. Niany anao nivolagna raha i zandry gasy, i Gasikara Fenosoa hoe tsy marina ny fahatongavan'ingahy Razozo Cédric na Andry Nirina Rajoelina. Niany koa anao nivolagna hoe tsy ekena. Volagna nataonao niany hoe tsisy ilana ny Rajoelina sy ny forongony ho anao. Haha. Le forongony mba préciser aminay edy inona no atao hoe forongony. En primature anie mbô raha forongony Rajoelina anao e. Anareo am Sénat ao mbola forongony Rajoelina 100% e. Amin'ny assemblée nationale 80% forongony Rajoelina ny ao e. Ko manino tsy adoso? Fa magnino ara sasany agnisan'ny nagnano raha tsy nanjary teto tamin'ny firenena tamin'ny Rajoelina nitondra aminareo amin'ny assemblée eo. Ny andro mbola député. Nampody ho député. Fôtony nagnino? Akamakama. Copain copain, copine copine, copine copain. Azafady baka. Inona no atao hoe forongony? Boko anao ny vola faro eny. Ravatomanga sy ny monopole. Mba ambara zay koa. Aza sitriky. Aza mivolagna anao Gasikara hoe tsy mahay. Firy anareo monopole ny Ravatomanga amin'ny assemblée ao? Amin'ny Sénat, amin'ny HCC, amin'ny CENI. Anao mihitsy zao anontaniako Gasikara Fenosoa. Monopole iza i Siteny? Monopole n'iza anao Gasikara Fenosoa? Valiaza. Milaza anao indépendant. Ha! Tsaroanao sarinao publier-n'olo ao io. Anareo ndraiky Siteny hélicoptère araiky. Hmm? Mbola atao an-tanindrazagna Ravatomanga sy Rajoelina sy ny forongony sy ny monopole. Nasaky ny volagna anareo Ravatomanga. Rehefa nahazonareo ny assemblée taminareo lany député, tsy sakinareo ny volagniny Ravatomanga. Tsy sakinareo ny dodofogna Rajoelina. Zehe vahoaka, zehe tanora nanadodogno ary nahavita nandrongagna Rajoelina. Fa koa anareo fo io tsy rongagna anareo. Ndeha nareo tao fo. Tamin'ny assemblée nagnano tsy haiko vandivandinareo 105 signature motion de censure igny ravagna tsy Christian tsy ravagna anareo fa niany anao Gasikara mivolagna aminay hoe ah zegny hoe karaha ty gauche à droite oh masaky anao magnambara ny marigny azovy anareo monopole ndry Ravatomanga amin'ny fitondragna zao firy ny forongony raha Joel agnatin'ny fitondragna zao io. Firy? Ndre amin'ny Ambario be agny fo. Député-nay forongony monopole ny Ravatomanga e. Sakinareo volaigny. Aza bariba aza aza ahodikodignareo cerveau nefa ze tsy voahodikodignareo cerveau. Hmm? Non, izy boka magnabaribary olo. Aleo izy volagno fa io tsy mety misy jery baka. Amin'ny maha mpitondra tenin'ny gouvernement izy, hinanako izy niany. Demerde la peau de fesse nazy ndraiky gouvernement nany. Ministre ny izy. Anao ministre ny culture, anao tokony nitsanga amin'ny voalohany resaka FFKM ty. Hoe ah oh. Nankaiza le fomban-drazana? Nankaiza le musulman? Nankaiza le an? Fa tsy zegny anao ndeha agnambara zay, ah mbola ho tonga ny fotoana, mbola ho tonga ny fotoana ho an'ny fiangonana sandriny, ho an'ny ray aman-dreny ara-drazana. Fa magnino ny FFKM mitsangana ke le sasany tsy atsangana? Atsangana miaraka, fikambagna araiky miaraka reo jiaby. Anareo indrindra ny tsy maty voalavan-kibo. Matoa mbola sakinareo mipody am place-ny amin'ny maha député reo, reo nanabotry firenena. Nisy olona nagnano cinéma nandilitra ministre ny culture ny soloanao. Maradona. Vola miranty. Misy olona hagnano cinéma nandilitra raha tsy vahiny. Député. Nisy olona nagnano cinéma nandilitra. Sahondra Michel. Aza baribariagna zalahy zay. Firy reo nampodinareo, ni acceptenareo mipody député. Vavanareo jiaby mifody. Parce que mbola olonareo, mbola fihavanana anareo amle fihavanana maloto andesinareo androbatana firenena. Misy sary vitsivitsy aboakako baka eo nalain'ny namagna paparazzi-nay ndraiky mamarazzi-nay tamin'ny CCI Ivato maraindraigna nareo ho avy ndraiky nareo mifampipetraka agnabon'ny seza nareo tô za azoko kontegna e. Cinq doigts nakà ty azoko kontegna côtier tô. Azoko kontegna côtier tô. Nameno salle-n'ny CCI tô Ratsotsiky ndraiky Rabetsy. Amle fivolagnanay mbola zay niantra t'Antananarivo hoe. Raha namoaka ny FEB ny Rabesileo de namoaka ny TG ny Ramerina. Rô zegny namely CCI tô. Tô tsisy olo tamy salovana. Tô tsisy olo tamy kitamby. Fa tafy lamba mena de tafy de tafy lamba fotsinareo tsy haiko agnarany igny, lamba landinareo igny. Anareo bôkeo magnambara aminay hoe fa ah concert conc ino ty fa fikaondoham-pirenena, fikaondoha fitiavan-tena zegny ny tao. Ary anao bôkeo mizaha sarindreo, ah! Reo koa tsy beatiko. Bikibo. Ny lehilahy, ny viavy ndraiky. Izy koa tsy nitohy kibondreo, va vitsy ny tagnandreo galogaloga. Boboka koa sary nalaindreo manafinaka io ta CCI Ivato ny any. Ry sasany zay boka mipetraka amy CCI Ivato amy seza. Ha, anao mivolana ty donc double place net ny ingaty amy vatagnandreo. Non! Eto tsisy hoe masiaka magnino fa raha ataovy amin'ny rariny e. Aboaza e vola baka taia firy milliards ndilaninareo io. Raha toa ka mangarahara marina fitondrasana andesinareo ary vola baka taia financement njovy. Nagnino rango zay nisy fanokafagna ouverture an'ity concertation nationale nareo ty les présidents jiaby présent fa nagnino niany tsisy fôtony nino tsy nasiagna fôtony président nay losa en France aty heneko kony izy en France eto e tanao déjà zegny fô tsendriky Anao mpitondra tenin'ny gouvernement. Azovy taminareo gouvernement na premier ministre na ministre ny vola fa président loso agny ivelany. Tsisy. Nefa nahatonga grève ary mbola agnatin'ny grève io tsy fitiavan'ny tanora, tsy fitiavan'ny vahoaka malagasy ny fisian'i Macron. Tsy la France fa i Macron problème. Magnino niany président magnatogno Macron? Ora, magnino Macron mila miditry forcé agnatin'ny fifidianagna atsika nefa nanao mihitsy ny volagna hoe fa raharahan'ny Malagasy ray trano ty fa tsisy idiran'ny vahiny. Ke magnino ny Macron miditry? Azavy aminay. Andeha matsy vola ny fifidianana zay andeha atao io. Adikan'izay boka atsika mbola andevon'ny Macron. Mazava anie zegny. Tsisy kiany amizegny. Fa zay kazakadikadalenareo ô mbo avy ny fomban-drazana, mbo avy ny zegny hoe fa na ino nembiasagna mbo avy, zay ma rô mitombaky adiadiasa. Kila mifatao rodobe ataova rodobe. Aza ataonareo karaha zegny le raha fa mandreraka e. Donc ambilaza e magnano raha nitakianay vahoaka nino fiovagna na fagnovagna ho anareo. Fa io anie problème tsika Madagascar e, ary io problème nareo les politiciens et les politiciennes. Anareo koa fa nahazo place Tsisy raha jerenareo rarahinareo eky. Fotony ino? Nahazo place nareo andaigna be kibonareo. Andaigna be nino? Atokonareo. Hitondra taranaka anareo. Mandeha lavitra. Eto tsisy raha sitrika. Tu peux rester tranquille s'il te plaît? Mais il est 14 heures. Oui, c'est pas grave. Tu m'attends. Merci. Donc, aza rebirebena zay. Concertation nationale, oh fampihavanam-pire, fikoandoham-pirenena, fitiavan-tegnam-pirenena ny ataonareo. Fa sivagninareo, trienareo, olo andeha ampivolagninareo ry, tsy niany nagnanaovanareo izy e. Matoa zahay vahoaka mitaky ary mbola mitaky jusque nareo avy jery amin'ny lohabenareo io, be edy anareo io e! Hoe raha ty tsy tian'ny vahoaka e, aleo ravagna, ravagna. Vahoaka anie nifidy anareo e, vahoaka koa magnadoso anareo. Ny CC, ny CENI, ny HCC, ny tsy haiko nino, ny institut jiaby, ravagna fa zay hempaka. Koa mbola anareo io fo io, mohaka ny vahoaka, maty bôry. Mamono olo mandeha la guerre zegny ozy aminay agny, tsisy olo hitory amy tribunaly, maty bôry agnarany. Zava baka an! Za mitody impiry za mivolagna aminareo député, nino raharaha nahazo an'i Mamie Christine Razanasoa, Razanamahasoa, tamin'izy mbola présidente ny assemblée. Nataonareo tous les moyens nagnatsoanareo izy. Mandra-pitsanganan'ny président vaovao agnatin'ny règlement-nareo sy fitondran-tegnanareo agnatin'ny assemblée hoe zegny ny be taogno. Ny zokinjokiny no mipetraka ho président ny assemblée. Siteny ma 90 ans sa Siteny 60 ans? Siteny ara mbola zandriko lavitra. Nandeha natao président ny assemblée. Fotony nino? Za tsy megnatra mivola. Monopole forongony Ravatomanga regny. Jusqu'à amin'igny amin'ny faritry mbola bodinareo ny TGV ny orange amin'ny faritry na amin'ny bureau madinidiniky direction madinidiniky tsisy raha regninao koa tsy TGV orange tsisy olo ma Madagasikara. Koa tsy ry voankisa ry ry mandarine ry orange ry tgv. Azafady e. Fandaniam-bola io raha ataonareo concertation nationale io. Tsisy vokany. Koa nisy vokany fa losy lavitra antsika ankamaroan'ny concertation nationale nisy. Fa zay kazakadalianareo. Za place-nareo mangina afodia vava. Zay boka volagninay avaratra be edy anareo io eh. Antsirebiky ny bigiko be efa foagna. Anareo tsy tianareo volagnina, raha tadiavinay vahoaka tsy tanterahanareo. Anareo koa nilingilingy nangala place e. Anareo tsy nitiregny orogno menamena, tsy nitiregny tendaka hoe anao tsy maintsy ministre zegny hoe, anao tsy maintsy zegny hoe, anao tsy maintsy zegny hoe. Non! Tsisy jeune nitologna araiky mba ministre. Tsisy jeune nitologna mba araiky directeur. Ao chef-ny tsy haiko nino. Non, TGV, Orange, Ravatomanga ny monopole-nazy. Zay fo. Miala Ambodebona Ankatso. Azafady e. Zay côté amizay tô ino? Déchetterie. Eh, zay côté tô nareo déchetterie. Masaky anareo zao vola. Raharaha ny Mikea. Base Toliara. Vavanareo na fodinareo. Tsy nasianareo koragna foiky parce que place nazonareo ty. Nefa ny olon'ny Toliara edy ny wawawawawawawa tsy ekenay io base Toliara io raha za mbola député no zanaka Toliara tsy ekeko. Aia izy eo io? Masaky mivolagna base Toliara izy? Masaky mitôgno vahoakan'i Toliara izy miaro base Toliara? Tsisy sipo nangigny izy parce que tady place mba ho avoavo président république marais koa. Ny any izy président ny assemblée marais izy président république na izy ho ministre na premier ministre zay baka. Fa zay kasakadalaina rô. Samy baccalauréat volaniko samy mahay taratasy fa filière tsy miragna frère. Zay he tsy hagnambady vahoaka, tsy hagnambany vahoaka, fotony zay zana-bahoaka. Fa nareo, vitanareo anie magnambanimbany vahoaka, magnabady vahoaka, izy boka raha ataonareo izy io. Fagnabadoagna. Fagnabadoagna vahoaka raha ataonareo io e. Fandania volam-pirenena pour rien. Vorivory ny amboa. Mivorivory fa tsisy raha tapaka. Ke zay ambigny e. Zay e zanaka Zafy Albert. Zay e zafin'i Zafy Albert. Paix à son âme. Masikiny zay tsy madigny raha ela zama. Matoa zay nasaky nitolo, nitsangana, nirediredy. Fitiavanay tanindrazananay, fitiavanay tanànanay. Fa zay aza hodikodignareo gauche à droite aty, gauche aty, gauche aty. Non, droite ary. Non. Il faut arrêter. Arrêter dès maintenant. Bognosa. FFKM anie tsy fomban-drazagna e, fa nampidiriny ta Madagasikara, Gasikara anao anie, anao ministre ny culture. En plus, porte-parole ny gouvernement ny Iavoloha. Aza atao karaha zay zandry gasy e. Za tsy malaigny anao. Koa nisy mpagnano gazety zandriny ta Madagascar tsisy nitiavo karaha anao. Kanefa nahazo place ianao, nadignanao micro, nadignanao le fahaizanao mivolagna tamin'ny fandaharananao manokagna. Aza atao karaha zegny frère. Tefy-Nagnahary anao. Aza atao karaha zegny. Amaraparagna ko izy. Resaka ladoany. Il est 14 heures. Resaka ladoany, nivolagna taminareo zany moaly hoe misahobahoba ny syndicat ny ladoany atsika mikoragna zao. Ndre reo ladoany manokagna fo fa misahobahoba. Za tegna apetraka fagnontaniagna amin'ny tompon'andraikitry ny ministeran'ny mikasiky ny ladoany hoe igny vary boba na hoe ino ivolagnako izy vente aux enchères natao tamin'ny Etat Diego tagny tamin'ny ladoany fanagnanan'olo tomobilin'olo maro be tao igny. Apetrako fagnontaniagna aminareo. Vola nandeha azonareo tamin'ny raha jiaby natao vente aux enchères jiaby tao ma mandeha aminjovy? Ambara zehe, aboa zehe, ary volagna aminay ny mangarahara ohatrino miliara nazonareo. Ary nandeha ia napetraka ia vola io. Vente aux enchères zegny anie tsy raha moramora e. Salut Jonathan. Tsy raha moramora zegny. Eh nareo nagnano publication nagnano nino hoe hagnano vente aux enchères. Hoe vary boba ny douane Diego. Ambarazay nandeha vola. Nataonareo ino vola, hatao ino vola. Zegny anie nanongagnantsika Rajoelina, zegny nanonganagna Ravalomanana, zegny raha nandalo teo jiaby. Mbola io resaka fitiavan-tegna, fitiavanareo mivarotra tanindrazagna io e. Mbola io koa ampodinareo zio. Miala tsiny zalahy. Ino amizay raha misy amy ladoany atsika mivolagna zio. Maro olo mitretre raha ataonareo amy ladoany. Ndre hentagna an'olo baka aty nody andeha tanindrazana managna droit izy mangala taratasy amin'ny ambassade misy izy pour dire hoe olo ty hody conteneur anazy ty numéro tan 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 tan. Fa tsy zegny mbola takinareo vola koa conteneur an'olo mody. Tsy agnatin'ny lalàgna edy zegny e. Azonareo tsy agnatin'ny lalàgna zegny nefa nataonareo amy ladoany. Ke anareo zio niany misabaoba mikorontagna ny syndicat surtout ny ladoany na ny faditseragnana. Fôtony ino? Andeha atao tsy amin'ny ara-potoagna ny fifidianagna ho président syndicat na ny ino agnarandreo Sampidou, tsy haiko Sampidou, tsy haiko nino. Mais on va chercher maman. Il est 14 heures. Ke ahia ny lalagna aminazy ty? Normal anareo samby anareo agnatin'ny mpiasan'ny douane indrindra fa anareo mifaditseragnana tsy fagnaratsiaigny fôtony ao mbola misy mokondoha Il faut qu'on le aille chercher monopole maman. Il est 14 ao mbola misy le fitiavan-tegna tsisy hoe ke ah hagnano assemblée générale atsika fa hagnano fifidianana non ny olom-bitsy mila anangana mila ampandroso mila ampandeha malakilaky le fifidianana ho président Sampidou tsy haiko ho syndicat ny ladoany faditseranana On va chercher maman. fa ino asan'le règlement tsy hajaigny e apetrako aminareo syndicat raha zegny ino asan'le règlement tsy hajainareo fa nareo mila mampandeha raha malakilakilakilakilaky atsika zao fa tsy fitondran'ny TGV fa atsika zao mbola fitondran'ny vapeur mbola mandeha amin'ny charbon TGV zay fa nefa ndretry fa losy Dubai Ino amizay raha misy? Managna page-ndreo manokagna amin'ny Facebook reto syndicat ny faditseragnana reto. Nisy io raha ny tegna izy de hitambaran'ny faditseragnana eran'i Madagasikara ity Facebook-ndreo ty. Ino raha misy? Nisy publication natao tao nitaregny le. Mpiasan'ny fadintseranana sasany voan'ny menace ny fafagna. Ô ry havako aby. Mbola publier koa baka io. Ino marigny raha misy amin'ny ladoany, amin'ny fadintseranana. Araiky zay. Andeha hagnano resaka fifidianana rô tsisy fifanakalozan-kevitra, tsisy mba fampiadivan-kevitra na hoe fihaonambe mba andesigny andaminana le fifidianana ialagna amin'ny alabato, ia ah, jusqu'à amin'ny fifidianana syndicat aby misy alabato ry havako aby e. Mampalahelo le toe-tsaigny. Faefatra, tsisy transparence ao. Or zegny raha tadiavin'ny mpagnaraka ny mpiasa ny fadintseranana zegny membre ny syndicat ary zegny agnatin'ny syndicat fa tsisy zegny ô. Misaobaoba rô zao io. Publieko aminareo aby koa raha jiaby. On va y aller. Raha misy amizegny. On va y aller. Mbola resaka ladoany amaragnako izy. Oh non. Gaga sy talanjogno anao nahitagna rango tamy 2022 fa nisy conteneur 40 pieds misy 22 transformateur baka amy malala-tagnana baka amy nosy mirahavavitsika Mayotte nikatso tao ta Majunga tao raha io. On va y aller. Tamy le 5 décembre teo vao tapa-kevitry nagnaboagna le transformateur. On va y aller. On va y aller. Ho an'ny Majunga le raha fôtony baka amy namagna malala-tagnana baka Mayotte. 22 transformateur. Zegny asanareo amy ladoany. Mais il est. Tsy amiako tsiny koa nareo fôtony voa pression. Mais il y a marre. Rahan'olo rango 2022 nianatsika 2025 donc 3 ans conteneur io tao. On va chercher maman. Mazava ho azy tsy haiko andeha atao propagande amy 2028. Oh non, c'est. Noho ny fitiavan-tseza ve zalahy andeha agnapotehana fiaignam-bahoaka, andeha agnapotehana rahan'olo. Tsy volanareo hely ny participe ny vangazotagny, tsy volanareo hely na heviko ny tsakaraka zotagny. Fa raha andeha miagna avy amy malala, non, jerin'ino karaha zegny, jerin'ino. Mahaiza mahaiza tonga saigna nareo. Aza rarôtigna amy vahoaka mosary, amy vahoaka fa resy ka lavitry indrigna ny fiaignana vahoaka azafady e. On va y aller. Mitady lalagna koa bôka anareo zao andeha hampaningena Rose Tananarivo. Mbo avy zegny io 22 transformateur. Publier koa baka io jusqu'à conteneur io mipetaka io numéro ny conteneur io bleu couleur anazy. Publier koa baka io. Aiza nareo amy ladoany raha io navy tamy 2022. Firy conteneur an'olo a Tamatave eo. Tsy ny babanareo, tsy ny reninareo, conteneur an'olo bloqué nareo Tamatave. Karaha io ne nataonareo. Conteneur ny fikambanana ray matanjaka maventy baka taty ivelany. Nisy kit scolaire, nisy somantsaiky, nisy nino andizaregna amin'ireto katita kely bitika reto. Tamin'ny fitondran'ingahy Rajojo, bloqué nareo tao raha io, navadikinareo couleur orange jusqu'à amin'ny carton jusqu'à raha jiaby nisy raha io. Or tsy zegny couleur ndraha io baka taty. Nilingilingy amizay Rajojo sy ny forongony hoe fa ah nizara. Or le raha rahan'olo. Moi tsy segnatra ampena rô e. Tegna tsy segnatra ampena rô. Ka eto mitodika aminareo namana, rahalahy, anabavy, ray aman-dreny ao amin'ny syndicat ny. Ino agnaranareo ty Sampido tsy haiko Sampido tsy haiko amin'ny douane amin'ny fadintserana. Union fait la force. Aza magneky viravirain'ny olom-bitsy fa syndicat io tsy ny olom-bitsy fa nareo jiaby aman'hetsiny aman'aligna anareo mpiasan'ny douane fadintserana. Maromaro anareo agnatin'ny fikambanan-draha io hoy izy tsy mahay mikôdy mitambara. Io ne raha ambarako anareo san'andro ry vahoaka malagasy e. Apitraha, aboaha volan-drazambentsika hoe zay mitambatra vato ary zay misaraka fasika. Aza magneky misaraka fa ararotin'ireto tsy mataho-tody amin'ny politiky goaik'antitra sy mena gigo reto antsika koa misaraka. Manaova fikambanana, mijoroa ara-dalàgna. Fa i Zoky be, i mon frère Fabre, i Joakimo, an, Ranabavy Cynthia tsy ho eto mandrakizay e. Ny any zay eto mbô mahavita vola fa zay koa fa nifody vava ndragnahary namody zay blanc. Anareo nkonko e. Reo tsy volagna anareo eky. Contraire reo ravoravo ah losy zalahy igny e. Hanjaka amizay tsika fa mifody vavandreo. Miala tsigny miala fondro ry havako aby e. Oka tsika tsy ho rebirebegna. Ke eto hafatra ambelako aminareo syndicat ny douane. Izy koa rô olom-bitsy aby rô mbola miziky fa andeha hagnano fifidianana tsy ifagnarahagna io aza miasa anareo. Pitraha. Mitokana, magnanaova grevy nareo syndicat ny douane. Miomboembo am tanàna baka. Fotony zay raha tadiavindreo baka. Ary zay raha mahazatra antsika. Koa tsy migrevy tsy tonga saigny. Tsisy mba misy jerika hoe ah raha ataontsika ty tsy mety e. Atsika agnara-dalàgna, atsika samby atsika. Aboakako malotonareo. Publier koa baka io. Mbaranareo za havanareo. Malagasy vahoaka madinika havako fa tsy anareo tia tegna. Ke zegny izy ry havako aby. Mahalasa mahavita be nareo amin'ny ino izy igny fi kondoa fitiavan-tegna nareo fa aza rebirebegna vahoaka. Fangoran-karenanareo taova fo. Ndragnahary tsy ambinareo niany ambin'ny vahoaka mare. Mahery ny amare e. Rô io boka endraka. Rango ela rô nitady place ô VPAN e, ô président ny assemblée e, ô ministre e, ô zegny hoe e. Ny any amizay rô avy eo ngengeny. Mofo nandresin-drano miovoa ho azy. Isaorako anareo jiaby nagnaraka jusqu'à farany. Mametraka mandra-pihaona aminareo koa amin'ny magnaraka koa. Ciao bye.